Salama daholo tsika rehetra rehetra, coucou, vidéo anankiray somary miavaka hatramin'izay nanaovako vidéo satria tena raha tsy hainao tsy nanaovako cover izany tamin'ny fiainana. Nanao cover fa hira vazaha avadika teny gasy dia tamin'ity izany vao tena hoe hira gasy. Ho an'ireo izay manontany tena aloha, Dina A dia I mpihira izy a, nandehandeha tato amin'ny Facebook tato dia hitako ny hirany dia ohatran'ny nahafinaritra dia hoy izaho hoe tairo mba afaka cover-ver, cover-ven. Dia misaotra aloha nanome alalana fa raha tsy izany tsy vita ilay izy. Nahafinaritra an'ahy iny expérience anankiray iny. Tsisy fisaorana hiantso fa hiantso ny tena isaorana be da be dia manasa antsika rehetra rehetra hihaino am-pitiavana. Alohan'izay aloha dia tiako henonareo fotsiny aloha ny sombisombin'ilay refrain kely mba henonareo ohatrohatry ny ahoana ilay version hirainy anazy a, satria ho alefako rehefa avy eo ny version hiraiko anazy, zay miaraka mi-decouvrir an'ilay izy satria tena vao androany, hay 8 mars. Nareo zany zao tsy miasa ny vehivavy ao am-piasana nareo? Miasa ka. Misy miasa. Teneno ny sefonareo tokony tsy miasa hono hoe ny vehivavy ato am-piasana rehefa. Oray. Sa ianao le sefo? Aa, tsy sefo tsika. Androany izy no tonga taty aminay a, andro valo sasany maraina zao a, hijery an'le izy miaraka amin'izy sady tena vao sambany izy vao hijery an'le izy dia misaotra betsaka aloha an'i Nagamina, Nagamina nanao an'le cover cover kely dia rehefa eo vita ity tatasiko ity dia alefako le cover. Alohan'izay aloha dia aleo aloha jerentsika le sombin'le version any. Fa mahonenao ity olon-kafa ho jampena. Fofanay sy sainy indray no fery any. Fadiranovana ilay kambo ty mahantranao. Aza avela irery mamotika ao anaty io lasa fery. Tapifianginy saraka mateny. Fitia izay mba fohy talaoko ka azy ilaozanao fa manirery aho. Ohatrohatray ny refrain-ny an, hitra le le cover-evany. Enga anie mba ho tian'i se. Cover-evany. Tantara ty raha tsy ho tian'i se. C'est où comme ça tu oui io ao ah. Surprise! Mampistress be le hoe tompon'ilay hira ny ato. Mankasitraka. Ahoana aloha fahitasi anazy? Tsara loatra. Franchement, franchement fa tsy hoe tsy hoe hiantso eto dia. Hum, voalohany indrindra tamin'ny fiainana zay vao nisy nanao cover ny hiran'i Hardy a. Za voalohany e, ah mais c'est un Hiantso vao honneur. mankany voalohany a, nandona fo be dia Nefa ny mankasitraka ny antso. ity moa ny hira voalohany zany e? Ity ny hira voalohany. Ay alefako amin'ny TikTok. Misy zavatra tsy azoko kely ao amin'ilay hira e. Dia foana fa za ve ho amin'ny blonde fa hira ve hira fisarahana sa hira-pitiavana? Hira-pitiavana le satria misy mariage. Tiako tenenina hoe azo atao ouverture ve sa? Mety be mihitsy. Le tantara zany ohatran'ny hoe niaraka zareo a, dia norarana ray aman-dreny a. Avy eo nefa nahery nanjaka tao amin'izy roa kely ny tena fitiavana. Dia enfin zany izy roa tafiara-dalana ho iray mandrakizay. Zay ilay hoe ho anjara. Ay dia lasa mpivady. Fa fa anecdote kely fotsiny fantatr'i Dina ve ohatry ny iny robe nanaovako iny satria tamin'ny le misy an'le misy an'le mpanjaka dia adinoko hoe nanana an'iny robe iny, iny robe iny raha tantaraiko an'i Hardy aloha ny Tataka be ny ao aorianan'iny satria tsy antonona anahy fa robe n'ankizy 12 taona angamba iny. Ame prix approximative fotsiny ange mety hoe ohatrohatrinona ohatrinona no nividianana iny robe iny. 40 000 ariary. Lafo be. Ohatrinona moa izy? 3000. 3000. Reo vao vidiko fripy tetsy ambony teo tsisy nini tsy mbola hoe hanaovako clip iny a. Naheno fotsiny aho anatin'ilay hira hoe maninona maninona mpanjaka. Manoatra manoatra amin'ny mpanjaka. Ie, dia ndry manana robe na mpanjaka mpanjaka izay fa za tsy nanana couronne fotsiny fa raha za koa mbola nampiako couronne fa zany hoe tsika zany tsisy budget no tena marina dia. Misaotra betsaka i Antso a. Dia misaotra an'i Nagami a, dia i I Manantsoa. Manantsoa dia milay be. Dia Jesy koa mba ndao mba isaorantsika Jesy maka caméra ambadika. Merci Jesy. Io Jesy tsy mba misy manao combien mihitsy Jesy ao ambadika eo fa izy mba manjamanja indrindra Merci amin'ny Antso a. Milay be. Zay e, dia mankasitraka tohizo foana mozika dia tohizo foana zavatra atao fa za aloha za zany anisan'ny fan voalohany satria za zany nanao ny cover voalohany dia tohizo foana fa mahafinaritra ny Dia ho antsika mpankafy arao foana ny pejy abonné mi-abonné Ina. A R T teboka D I. Alefako ao amin'ny description koa kay ny lien-le hira original dia ho alefako rahampitso ny lien-le tsisy tatasika ny teritery ohatra hoe mba tiatian'lisany henoina fotsiny tsy hoe mba ataotao son anaty téléphone ao ny sonnerie c'est pas grave. Zay, misaotra betsaka anao nandalo dia avelako andeha hiasa amin'izay fa tsika mianakavy ireo samy andeha hiasa daholo. Bisous, tiako lisany a, dia mi-s'abonner hafa foana. Bye bye.